Dia mbola mpifaliana trano no ionana amintsika rehetra any tokantrano izay mpanaraka tsy tapaka ny fandarana l'invité du Zoom miaraba tompo klasy tompoko vavy ary manasa antsika indray anaraka ny dinidinika sy ny adihevitra eto amin'ny fandarana amin'izao alina izao tsy adino miarabantsika izay manaraka ny fandarana amin'ny alalan'ny radio plus 100.2 FM isika rehetra any amin'ny faritra Tomasina Majanga Fianarantsoa ary Mananjary izay manaraka ny fandarana eo ihany koa isika rehetra izay manaraka ny fandarana mety hoe tsy tena amin'ny fomba ofisialy kanefa misintona ny fandaharana amin'ny alalan'ny antso tarobia sy ny enregistrement isan-karazany dia mandefa an'izany any amin'ny faritra rehetra ary sika teratany malagasy izay manaraka ny fandarana any ivelany amin'ny alalan'ny internet vahintsika androany izahana tranony hoe hitondra olom-baovao eto amin'ny fandaharana izany hoe olona tsy mbola nandalo mihitsy teto amin'ny fandaharana satria isan'ny kiantsika mpanaraka ny fandaharana izay raha vao miverimberina ny olona dia iny foana koa no antsoina dia isan'ny ady mafy mihitsy amin'ity fandaharana ity ny fitadiavana olona amin'ity androany ity dia Andriamatoa Ravinson Tintin no vahintsika mpandraharaha ara-toekarena izay nyteneniko hoe vao nivoaka tamin'ny vaovaon'ny TV Plus hoe Ravinson Tintin dia nisy nyteny hoe Tintin assiste ve izany dia hoe tena Tintin assiste tokoa ilay vahiny ny fandaharana l'invité du Zoom amin'ity androany ity mitarika ihany koa izy ny fikambanana protanindrazana izay vao nitsangana ny forona vao tsy ela tamin'ny volana febroary tamin'n'ity taona ity miarabanao aloha tompoko dia misaotra anao nanaiky nasain'ny fandaharana l'invité du Zoom miaraba tompoko ary misaotra anareo nanasa ary miaraba koa ny mpijerin'ny invité du Zoom dia miaraba an'ireo namana rehetra protanindrazana izay any ampita sy eto antoerana dia miaraba ny malagasy rehetra Misaotra anao tonga eto amin'ny platoan'ny l'invité du Zoom iresaka ny raharaham-pirenentsika raha ny tena marina amin'ny fotoana ohatran'izao ngambany tsy maintsy hoe ny fandiniana ny raharaham-pirenena indrindraindrindra ny vahaolana izay apetrako foana ny vahaolana ny tena zava-dehibe satria efa tena azo lazaina hoe tafiditra anatik'izy lalina mihitsy ny firenentsika amin'izao raha mijery ny zavatra mitranga etseroa inona indray moa tamin'nyteherinandro ity dia ny fitokonan'ny mpampianatra eo anivon'ny saimpama izay mitohy milaza ihany koa rehefa nahazo ny fahafahapony kely izay tsy afa-poa ry zareo ny tena marina fa nisy ny vola natolotry ny fitondram-panjakana hoe ho an'ireo mpampianatra dia mihetsika indray koa ny hafa izany hoe ty zavatra ity ao anatina cercle vicieux tsika satria misy ray omena ary ny atomboany io moa resantsika hoe nahazo miaramila dia tsy manaiky daholy amin'izay ny hafa dia manao fitakiana dia ho avy indray mpitsara dia ho avy indray koa ny mpiasam-panjakana hafa rehetra izay ny ainantsika tamin'ity herinandro tya eo ihany koa eo amin'ny raharaham-pirenena mihitsy ny hoe azo lazaina hoe sahirana tanteraka tsika amin'ny fampiarana ny tondro zotra ny ministra sy ny parlementaira avy amin'ny ankolafy ravalomanana izay tsy mety manatrika ny fivorian'ny andrim-panjakana rehetra na ny fivoriana ara-potoana eny anivon'ny parlementa izany a na ny filan-kevitry ny ministra sy ny filan-kevitry ny gouvernementa izany ny zavatra hiainantsika amin'izao fotoana izao amin'ny alatsinainy koa tsy adino hitokona koa ny mpitatitra fa hoe mangataka fanampiana avy amin'ny fanjakana izany rehetra izany mampiseho fa ao anaty kizo lalina mihitsy ny firenena efa telo taona tato anatin'ny tetezamitaka izay no tsy maintsy ho resantsika rehefa tonga eto amin'ity plateau ity dia hoe manana vahaolana ve fa ny fanamariana kely misy fanehokevitra entiko any amin'ny faran'ny fandaharana izany hoe aleoko mihitsy any amin'ny faran'ny fandaharana mba tsy hanimbana ny adihevitrantsika sy ny fanehokevitra izay entin'ny vahiny fa maolom-pirenena manoloanan'izao raharaham-pirenena izao ohatra ny tsy haintsony koa ny angina fa hoe rehefa mba misy sehatra fa hitenenana tahaka an'izao ka dia manasantsika anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ary manasantsika ihany koa hiaino tsara satria nisy zavatra niteneniko teto tamin'ny heriny a dia misy olona tsy miaino izay koa hianarantsika kely hoe tena miaino fa tsy mandika vilana dia mandefa mailina ity dia tsy ny zavatra niteneniko no tenenin'ny olona fanazanana tsy izany fanamariana anankiray a manao antso a amin'ny tompona andraikitra ny amin'ireo mpianatra malagasy any maroka izay tena mitaraina tokoa ary be dehibe amin'izy ireo no mandefa
email aty amin'ny fandarana l'invité du Zoom amin'ilay hoe fampidiana efa tapitra ny fianaran'izy ireo, tapitra ny séjourny, dia tsy afaka mandehandeha izy satria matahotra fa efa tsy ara-dalàna intsony izany ny situation-n'ireo mpianatra ireo any Maroc, dia hoe tsy manana ny enti-manana amin'izany ny fanjakana malagasy hampidiana an'ilay mpianatra, mampieritreritra ihany hoe nanienatra ao any amin'ny firenen-kafa any hoe nanodinin'ny mpianatra malagasy aza ve, dia tsy vitan'ny fitondram-panjakana, tsara mba jerena kely izay. Andriamatoa Ravonson Tintin a, raha ny fikambanana protanindrazany ity a, efa nisy aloha ilay hoe aok'izay tamin'ny fiandohan'ny taona, dia rehefa avy eo mivadika indray hoe protanindrazany aloha dia efa mampieritreritra hoe miovaova isaky ny ray minitra nareo a, manandrana kely an'ity dia ovanany ity, fa indrindraindrindra ny apetrakareo mazava dia hoe fikambanana apolitika ny protanindrazana. Ohatra ny sarotra ihany ny inao izany raha ny fahafantarana anao, satria ianao dia fantatra ary nahafantarana anao, ny hafantarako anao, ny hafantaran'ny olona anao vao nivoaka tamin'ny fampalalam-baovaon'ny TV Plus, dia fantatra hoe olona akaiky ny Floratsiraka, filoha teo aloha ny Amiraly Didieratsiraka, akaiky ny zanany Sofiratsiraka sy Anikiratsiraka tamin'ny fandalovan'Andriamatoa Didieratsiraka teto Tanindrazana tamin'ny volana Desambra tamin'ny taon-dasa iny. Isan'ny tena olona akaiky manodidina ianao, ahoana ny eritreretana hoe Andriamatoa Tintin Ravonson no milaza fa ametraka fikambanana apolitika, nefa fantatra zao mihitsy ny freanao manakaiky ny Amiraly Didieratsiraka? Misaotra betsaka ontiana nametraka an'ilay fanotanianao izay, raha tao dia mazava dia meloa alohany itenenana izany ilay izy. Ilay hoe fikambanana apolitika, ny tena izy izany dia izao hoe ao anatin'io Facebook io be da be manao politika daholo izay miresaka rehetra ao e, tsy maintsy miresaka andraharaham-pirenena. Rehefa miresaka andraharaham-pirenena zany ianao a, dia mazava azy fa manao politika, dia amondronana ny zavatra nydedavina, dia hoe ny amondronana andreo miresaka politika rehetrareo, satria lasa torapony ao anaty Facebook, lasa fanompana mihitsy ary nefa rany satria tezitra ilay vahoaka amin'la raharaham-pirenena misy, ny ainan'ilay vahoaka mihitsy ny mahatezitra azy. Fantatra ireo olona rehetra ireo mihitsy, ary misy miteny mihitsy ary hoe ka ianao nge naman'ny Sofia e, ka hony ianao milaza hoe apolitika. Aha, le apolitika io zany dia ilazana hoe avy miaraka, satria le fomba le famaritana an'le politika eto amintsika mihitsy a no efa ratsy, zany hoe vao miteny ianao hoe manao politika dia ozy ny olona hoe ratsy zany ianao nodikany. Asiana an'le apolitika ilay izy, amindronana an'le olona rehefa tafiditra miresaka ao anatin'io Facebook io zany sy na miresaka amin'ny olona rehetra eny an-dalana, dia manao politika ianao, zany hoe ohatra ny tsy fanaovana politika dia politika, zany miala ndraikitra ianao rehefa tsy manao politika, d'accord? Politika zany zay ny politika ianao. Ka sao dia tsy izay fiatsaram-bela tsy izay ny tokony hitondrana azy, fa tena petraka mazava hoe manao politika zahay, fa eo amin'ilay pratika, satria matonareo efa mahatsapa hoe tena leo politika ny olona ary ny mpanao politika dia tsy tia ny olona mihitsy zaho atsoroko, ny olona mandefa email sy miantso amin'ity fandarana ity dia zao aza mba asiana mpanao politika intsony eo ny tiana realy, fa leo ny vavan'ireny olona ireny zay, leo ny laingan'ireny olona ireny zay, leo an'izao, zany hoe marina ilay izy. Kanefa etsy ankilany ihany koa a, na le vahoaka ary mahatonga antsika mahita an'ireny olona mihazakazaka mijery gazety raha mba azonareo an-tsaina, ireny olom-pirenena marobe tena ny avy any ariana efa tsy matazana intsony raha fohifohy a rehefa mijery an'ilay gazety miantona eny amin'ny rindrina ireny, ilay mipetaka eny amin'ny rindrina ireny a, izany hoe mifantoka amin'ilay politika ihany tsika, satria izay ilay teneniko hoe izay ilay raharaham-pirenena. Kanefa leo an'ilay mpanao politika, ka tsy aleo ve any amin'ny fomba fanao no vana, fa tsy tenenina ilay olona Andriamatoa Tintin Ravonson hoe izay tenika tsy manao politika, kanefa hita maso zao izay ilay teneniko hoe ianao ve dia tsy hanao politika. Voalazanao ilay izy izany, manaiky an'izay teninao izay mihitsy a, azao sorona eo apolitika io a, dia hoe andao amin'izay ary a le politika tena mampandroso sy anome vaaolana ho an'ny vahoaka anao atao a, fa tsy manao ataoko amin'ny teny vazaha hoe langue de bois. Ny mpanao politika nge dia izay e, tsy anondro a, tsy andeha metsiny, fa samy diso daholo tsika rehetra eto Madagasikara. Manakasara ny tiako tsona azy fa zavatra mbola resakafo izay hoe manao politika daholy a, kanefany a namela ny politika anaon'ny ataony. Za zao dia diso satria nijery fotsiny a tsanteny, ataontsika hoe tsanga,
samy teny fa dia nijery fotsiny hoe ay dia alefa asa ary dia ataovy ary e fa zay tsy anao politika zay dia miarakaraka iny fotsiny a mijery a miaina rehefa mandeha ny inona moa ny biznesy biznesy afera madio fa tsy biznesy maloto akory dia mety zany le raharaham-pireneny eo vao tonga saina amin'izay hoe andrekahaka eo hoa isika ity zany hoe tsy maninona fa miara-tonga saina sika hoe tsy mandeha ny raharaham-pirenena navela nge telo taona teo e telo taona navela na tamin'ny voalohany zany de hoe bon rava zany hono eny e ampafirin'ny rava teo moa iny efa narava teo tamin'ny 2002 de samy nangina de samy niaina teo ihany ary izy ity ny tena baziny de zao hoe ny baziny izy ity a dia hoe misy vahoaka anankiroa eto amin'ny tany sy ny firenena ny vahoaka voalohany a de ny asa te vahoaka kely io de ny vahoaka faharoa de ny sarababem-bahoaka zay mijaly d'accord ahoana ny ilazanao aloha hoe le vahoaka asa te vahoaka kely inona ny hamaritanao an'le asa te zao satria efa ho anaty fiara-mitantanytsika zany hoe vahoaka kely ny mpanohana ny Andry Rajoelina Ravalomanana Zafy Albera reo nanao sonin'ny tondrozotra daholy a sy le vondrona politika folo reo zany le kely bilitika kely zay tsy atao ko kely bilitika fa hoe tsy ataontsika hoe eny ny marina ny e rehefa tena jerena ampy 20% ny vahoaka malagasy ve ny asa te eo le miara-mitantany reo ampy 20% ve raha resaka pourcentage ampy 90% ve ny mihoatra ny 90% tiako lazaiko ny vahoaka mihoatra ny 90% an'le olonreo any e satria ny avany ao amin'ny asa te a velona tsara tsisy olana donc mandeha tsara le zavatra amin'zareo fa le vahoaka tena vahoaka makaiza mihinana hinina toizako kely le izy hontiana hoe itsika ny eka akorotan'ny mpanjanake ny antony de tsotra tsy rarahin'ny mpanjanaka sika anao faty eto daholary malagasy sivy amin'ny sivifolo isanjato ny malagasy nao faty ary tsy olan'ny mpanjanaka zany ny zavatra dedavindreo a dia ny hitrandraka ny fananantsika fitrandraka ny arentsika kibon'ny tany sy ny ambonin'ny tany ko de mitrandraka ny olombelona ihany ko resaka ho lavabe ty fa zany hoe ataotsika bangotsika le izy de ny tiako nalazaina hoe na io tondrozotra io ary tonga ataoko mazavabe hoe tondrozotra ny fampiadiana io zay no natonga anareo zay miaraka amin'ny filoa teo aloha didiratsiraka tsy nanao sonia azy zany hoe izahay any e tsy manao sonia e za miteny hoe ny président didiratsiraka de manana ny rariny raha tsy nanao sonia soa ihany izy fa tsy nanao sonia teneniko eto zany hoe soa ihany fa sanao sinia satria izy zany mety afaky récupere ah misy entité tao amin'ny malagasy tsy nanaiky an'io tondrozotra io mba afaka ny inao zany miala n'le fahafambaraka zany e fa tsy hoe nana nirotsaka atao daholo de ozy izy ny communauté international hoe efa nanao sinia nareo ka ataovy io raha ohatra tsika amin'izao fotoana zao ny zavatra misy a de le hoe tsy resaka ny ina moa président dideratsira sika fa ataotsika hoe resaka ny Ravalomanana ny président Ravalomanana azafady le hoe maninono izy io a no asiana le article 20 zay ny fantatro a no asiana le article 20 de ary amin'ny farany asiana article 45 inona ny dikan'izany e maninona raha tenenina fotsiny hoe aza mody ianao de tapitra ny resaka na hoe modi ianao a de mifandamina eto toerana ny malagasy rehetra rehetra maninona tsika tsy miverina tsotra kely dadio tsara azafady vetivety fotsiny hoe tamin'ny tany amin'ny mapoto an tany amantsy nandeha ny antro tena tany tsy nahitanao fa ny dedavoka any ianao an de mijery e tany ianao tadidiko tsara ka fa zany hoe za tany anaty couloir fa tsy mahazo miditra ny anatiny inona moa ny anatin'ny satria zany ko defa valasy délégationne dia ny zavatra misy a de nanaiky ange ny président Ravalomanana hoe eny ary e tsy ody a mandritry ny fotoana zay ametrahana ny titetiza mety ity fa rehefa milamina dia afaka mody ahy zany fa inona ny antony tsy nanaovana an'iny inona ny antony tsy maninona raha maninona raha miverina amin'ilay mapoto an d'accord dia amin'izay fotoana izay milamina sika fa le hoe fodiny Ravalomanana tsy mipromena ka hikorotanytsika raha mety tsy hoe Ravalomanany ka izao hoe e maninona zao ary andao ary a exécutena io feuille de route zay reo mame solution a zany de hoe eny ary ampidiro izy fa za tsy anainy any vato ary izy ry mpamombany Ravalomanana raha izay no atahorana fa anakorotana atsika eto
fa tonga dia izay aloha sarotra ho anazy a miezaka mipetraka amin'ny toerany indray a eto satria resantsika teo la andinin'ny fadimy ambe efapolo la article 45 ny etsekilany koa tsy amelana ziditra mora foana eo dia iny miantoka ny sécurité an'le fahatongavan'ny mpanoana azy any amin'izay seranana mety idi petrahan'le fiaramanidina zay ny le hoe tokony misy présomption d'innocence hein na aiza na aiza na olona efa tratra zao ary azo sary fa namon'olona anatsatokantsy aminatao hoe tany demokrasia demokratika azafady dia mbola manana droit andraso aloha fa sa dia mbola tsy izy ihany le namony kosa aloha e d'accord mialatsiny a fa tsy nahitan'ny président Ratsiraka na i président Ravalomanana nandray basika ny tifitra ny olona nandeha nanao inona moa zany nanao hoe nandeha nanao manifestation zany e tsy nisy an'izany teo fa afaka mandray an'izany daholo ny responsable zay ny teneko hoe tompona andraikitra daholo ny malagasy ray manontolo amin'ny zavatra mitrangy eto ny mahatompona andraikitra antsika voalohany a dia manaiky zanahany vahiny hatrany amin'ny faraatoka zay ny tena problema antsika malagasy ary reo tsy azafady indrindra sole izy tsy le vahoakany no andraso a tsy ny vahoaka mihitsy ny nanao soniany io tondro rotra io a ary eo ny fanontaniana mipetraka hoe mba misolo tena niza moa reo vondrina politika anaky folo nanao soniany io miombokevitra aminao mihitsy nomeny ny vahoaka fa efa naviaiza mbola mipetraka foana zany fanontaniana zany bien sur ka na fisin'ireo zavatra reo areny e zany hoe olona tendreny zany dia mandeha mifidy lalàny e fa iza le nandefa n'le olona tao aiza ho aiza amin'ireo ny vahoaka zany a aiza ho aiza amin'izao zavatra misy zao ny vahoaka no manana anjara-pitenenana tsy manana fitenena ngeny vahoaka zao e dia zao manoloana ny zavatra misy a andriamatoa tintindra vonison amin'izao fotoana izao fantatritsika hoa ho avy io ny alahady fa telo ambin'ny folo ny volana mey efa mihetsiketsika ny rehetrarehetra etsy a hoe inona ny zavatra mety hitranga inona manararoatra n'io daholo ihany koa moa zay te anararoatra fa eo ihany koa ny fiainam-pirenena zay hita fa hoe tena tsy mandeha mila manaiky an'izay tsika araka ny teny anao teo hoe tsy mandeha io etsy a ny grevin'ny mpampianatra ny resahako tany am-boalohany iza moa no victime iza ny vomafy ao anatin'izany ny mpianatra malagasy le zanaka malagasy le zanakitsika malagasy io victime mo io ny grevy ny ss efa firy volana firy taona iza ny victime le mpianatra malagasy le zanaka malagasy ihany ho avy indray zao ny fitsarana moa iny dia efa manao ny ataony isaka izay mahatsiaro iza ny victime le vahoaka malagasy sarotra ane zany manana raharaha eny amin'ny fitsarana zany mbola sinny fitokonana ho avy koa zao ny mpitatitra ao anatin'izay tongotsika dia iresaka manoloana n'izay zavadray ary hita sahirana hita hoe sahirana amin'ny fitondram-panjakana ary rehefa miady hevitra ny olona any amin'ny tokantrano tsirairay avy ihany dia hoe ahoana ny fomba ivoahan'zareo amin'io satria efa manomboka metery ary manery azy ny manodidina manoloana an'izay le fitokonana rehetrarehetra ray satria ela loatra koa la teteza mita telo taona ny laza andriamatoa andrajoelona omaly filohan'ny teteza mita hoe ny zavatra tsy nitakianareo tsy nomeny'ny fitondrana ara-dalàna dia ozy ah hoe efa presque mitovy amin'ny fitondrana ara-dalàna nge la teteza mita efa ho manda anankiray ka inona menomenonanao rehefa mandeha mitaky ny olona petraka amin'ny fanontaniana aiza ny mety ho vaaolana ivoantsika amin'izao andriamatoa tintindra vonison misy fanamariana kely amin'ny hoe jereo tsara ny zavatra lazain'ny président andry rajoelona izy ihany no miteny hoe fitondrana ara-dalàna sy tsy ara-dalàna normal zay ny teny fatmisy tsy ara-dalàna teo amin'la resaka fa azo angely izy azo tsara ny sansan'le izy hoe bon ity an transition re olona fa fanaizanna zany ary mazavabe zany le izy fa ekena satria zay ny zava-misy eto ny atao hoe vaaolana za kosa aloha tsy mesika iteny hoe zao ny tena vaaolana tena mety anolotra tsika ny zavatra tokony jerevana voalohany a dia ny hoe inona no mahatonga an'izao krizy zao itsika dia mijanona matetika amin'le hoe anka ihanina ny nanao an'io teo any e a misy miteny amin'ny sika malagasy aho ary averiko tsara ty zavatra ty hoe tsy milaza kory fa zay vazaha na karana
na sinoa hitanao amin'ny arabe dia mpanjanaka avokoa, tsy izay le sens le izy fa misy machine manokana mihitsy, d'accord, izay atao anjanaka ny firenena madinika, indrindra fa firenena manankarena, d'accord. Ny zavatra tokony ataontsika, azo lazaina hoe fomba fiady daholo zany miaro ny any aminy izy. Itsika araka ny teniko taminareo teo, isika malagasy ange na ho faty daholo ara hoy aho hoe tsy mampaninina ny frantsay zany, tsy mampaninina ny communauté internationale, satria hosoloany mitondra fotsiny izy rehefa avy eo, rehefa maty tsika avy eo sa rehefa maty tsika rehetra, rehefa ringana dia mitondra fotsiny izy a, olona vany velany a andeha hitrandraka ny aretsika, dia apetraka sika hoe mampalelo ny malagasy a fa dia maty ry zareo. Ny singanao manokana teo ny frantsay aloha tonga dia tsorona resaky ny olona rehetra raha teo zany ny frantsay zany io tena manadala antsika sy manakorotana antsika io ny manadala ve mo efa hatramin'izay io ary miteny a zany eto hoe itsika miteny hoe karaha i monsieur Hollande ny lany eo a dia zao io kare Sarkozy dia zao io misy falifaly be zao teo hoe zany Hollande de a hoe indrindraindrindra hoe voandre matohany rajoelona nandeha tany amin'ny Sarkozy tsisy raharahin'ny frantsay an'ny malagasy fa ny arenin'ny malagasy no ilain'ny frantsay ray zay zay miditra ao amin'io Champs-Élysées io ao amin'ny palais de l'Élysée io na ny communiste ary nitafiditra ao a dia efa misy boky miandry azy eo hoe izao no fitondrana ny colonie ry zalahy fa tandremo zay adintsika ty dia adintsika ty a fa misy rafitra manokana mihitsy a fitreteny ny ny ancienne colonie moa zany satria efa tsy colonie tsiny fa mode tsy colonie fa tena colonie vao maiky vao maiky, d'accord, efa misy fomba fitondrana an'io manokana dia tsy iova mihitsy akory fa ny mpitondra zay eo no mahazo tombony amin'ny zay miaraka aminy ao amin'ny Élysée ao amin'ny Champs-Élysées ao Paris zany dikany olona vitsivitsy foana no mahazo tombony ary zay ny fomba fiadin'ny frantsay hatramin'izay io misy horonantsary zay ihany a le resaka hoe France Afrique tena nanehoana mpanao gazety frantsay no namoaka an'izany ry zareo a ny fomba fitondran'ny frantsay fa ny azy dia zay ny mpitondra amin'ny firenena afrikanina anankiray ny frantsay miazakazaka voalohany a amin'ny ancienne colonie ny araka ny tenenao le firenena nozanahany a miazakazaka izy ary amboariny amin'ny fanaovana azy iny ahafahany mahazo ny arena rehetra eo amin'la firenena dia raha vohatra ka mitady anohitra ilay anankiray iny dia mitady anankiray izy hoe hitany laty zay mihitsy fanaovana hoe tena mititoa mihitsy zany a hitany laty reovaovao tsy manaraka ny teninay eo ilahy io a dia ampiakarinay eo ty ary mety tonga hatrany amin'ny famonoana zavatra nitranga tamin'ny firenena afrikanina maro zany mbola verika nefa noa oka mihitsy azava sao de hoe a raha tanytany zany lasa tsy tia vazaha tsy izay ka tsy izay ary tsy hoe zay hita eny amin'ny arabe akory ka vazaha dia mpanjanaka meo azy ny anjarany a raha ohatra izy ka manao fihetsika mpanjanaka fa tsy hoe andehanao xenophobie zany hoe tsy tia vahiny ny zavatra dedavina dia ny fitoviana amin'ny fandraisana décision na vazaha io na gasy io na karany io a tokony mitovy ao anatin'ny fitondrana indrindraindrindra fitondrana ara-ekônomika eto amin'ny tany sy ny fanjakana samy mitrandraka ataontsika hoe avesika hoe samy olombelona zany fa tsy hoe rehefa tonga ny vazaha na ny karana na ny sinoa dia tsy maintsy micommande gasy jereo na meko exemple anankiray ianareo hoe samy mitovy zao miara-miasa amin'ny orinasa anankiray tsy anorona orinasa sika fa anatina orinasa misy malagasy manana baka plus deux d'accord miasa aminatina orinasa eto madagasikara io resahako dia oui miasa izy ataontsika hoe mandray 2500000 fmg d'accord dia tonga avany a misy vazaha tonga afaran'la orinasa dia tonga dia mikarama 20 million nefa ny bpc avelo sara bpc ny ananany tsy mahay mandoratra ny teniny akory izany zavatra zany ve fanamariana iny zany hoe tsika malagasy zany dia farak'izay ketrina mihitsy ve ny malagasy a no tretena ohatran'izany ary io tsy zavatra anankiray io fa ny orinasa rehetra eto amintsika dia zany mahazo amin'ny malagasy inona moa ny efehan'izay dia zao mananjanaka ianao na ianao ary rozy izy hoe apitsoahana ny atodo malagasy le zavatra atao satria mitady samy mitady ny fiainanao tsara aloha raha ngaho any an-dafo fa tena za kosa raha ny an-dafo mety mahazo farafaratsiny a 1500 euros zay le fuite de cerveau ary fanany programme io programme mazava tsara io hoe
zao nanaovana anyreto a fa tsy dia misy antony amindrareo zay mantsy le tiako atongavana amin'la grevy isan-karazany amin'izao fotoana izao ekena le hoe misy ny ekena ohatra zao miverina any amin'ny fampianarana mihitsy aho hoe reo mpampianatra ireo a tena natao tsinotsinona teto amin'ny firenena hatramin'izay migrevy ny mpampianatra ny sesesy a migrevy ny mpampianatra eo anivon'ny saint-pama fa zao mipetraka ny fanontaniana iza ny ao ambadika manetsika an'ireo mpampianatra ireo satria ianao miresaka fuite de cerveau miresaka an'le hoe ny zanaka malagasy tadidio ange fa resaka efa mandeha zany ary fantatra fa amin'izao fotoana izao a efa misy mihitsy ny olona apetraka hitondra nyity fireneny ity ireny le elita fa misy le zana bahoaka le zanaka tsika hopotehana amin'ny grevy isan'andro isan'andro io mahatsapan'izay ve le mpampianatra migrevy fantany ve izy amin'ny manipule azy avy ao aoriana ao fa zay le teneniko hoe eny amin'ny oniversité migrevy ny mpampianatry ny sesesy dia le zana bahoaka eny amin'ny oniversité tsy mpanjakana no tsy mianatra matery taona fa reo mpampianatra ireo nge mandeha mampianatra any amin'ny oniversité privé ny zanaky ny manambola nge mianatra amin'io fotoana io e fa itsika ny anaovana resabe zay ny ataoko hoe misy le endrika ekena tokoa bac plus 10 bac plus 8 bac plus 15 ary ny sasany amin'ireo mpampianatra eny amin'ny oniversité ireo mbola mikarama kely noho ny ao amin'ny CT sy ny CST zay mety BEPC araka ny teneninao ny diplômany mampalahelo kanefa etsy ambadika le manipulation avao ambadika rehefa mandeha le hetsika rehetrarehetra ny zanaka malagasy mihitsy ny potehana ao anatin'la fitokonana isan-karazany dia mbola miverina eo amin'la izy ihany aho zay minonotiana hoe programme hovonoana ny malagasy satria aty no arena betsaka indrindra eto ambonin'ny tany tsy mianatra geôlôzia akory fa efa nahenony resaka mihitsy aho hoe ny ity manakasy sary ity zany a no tany faty zay le manakasy sara iza tokoa moa nameana leo madagasikara resaka hafa ndraiky koa iny a fa le hoe madagasikara manakasy tsara dia tany fahatelo manakarena indrindra amin'ny arinakibony tany eto amin'ny planeta dia ozy aminareo hoe tsy olan'ny vahiny mbola veriko ihany na ho faty lany tamingana ary na izasy ianao a fa le aretsika ny ilainy anatsarany ny fiainan'ny olona any aminy ohatra ny anatin'ny tokantrano ange ty fiainany ity e na firenena e miala ao an-trano ianao a andeha hitrandraka andeha hamely anao tokantranonao tsy raha rahanao zay manodidina anao any fiainan'olombelona zany tsisy maharatsy an'izay zavatra izay na ny kely ary fa kosa rehefa tsy mahay miaro ny tenanao ianao zany dia avy izyko zayzay lezay le fipetraky la izy ka itsika zany a ahoana am'izay le hoe inona am'izay ny solution ny vaaolana ara satria manoloana an'izao zavatra rehetrehetra amin'ny trango zao de le vaaolana de le hoe firaisakina fanajana fiavanana d'accord besatria zany zao zavatra abstrait be zany rehefabiensur ka la izy lasa resabe osiny le fiavanana de ho fafako mihitsy any le fiavanana hoe tsy voatery anye hiavana raha ohatra ka ira iny e zao fotsiny exemple anankiray hoe raha vaky ny fefiloa a miray tanàna samy eo mbola andehanao kabary ve andao aloha hiavana rehetsy zay vao anesina an'la fefiloa sa andao hiazakazaka anesina an'la fefiloa vaky fa raha tsy manesa an'la fefiloa vaky a dia fefika an-tanàna dia mety fatiny ao an-tanàna alors dia mba tokony mba mieritreritra ihany ane hoe tokony tonga saintsika malagasy hoe eh maninona tokoa moa e andao tsika tsy voatery hiavana tsy voatery hifanoroka ary reo mpanao politika ireo mifanoroka daolo nefa ny ambadika any zay tsy amerina zay fa bedabe noho nyteneny zay a miaraka amin'ny fandombera champagne whisky belezy zay tia ny rehetra d'accord fa ny zavatra misy dia hoe efa tena andoalika any atenda ny rano maloto ka sao dia tokony ny ra iny hoe aiza marina iza marina concrètement amin'ny fiainam-pirenena inona ny vaaolana tena entinao miainga amin'izay le resakaresahanao zay za zany za zany zao mieritreritra hoe ity zao misy événement amin'ny 13 mai io zany tsy zany manao ny événement tsy ihany fa zay samy manao daholo ny misy an'le etsiketsika feny fitakiana daholo zany e o ny ve fantanina mipetraka aloha hoe raha namena 25 milliard moa izy teo ny mpampianatra ariary izay 25 milliard zay ve itoy sa amena an'izay fotsiny dia tapitra ny resaka manana an'izay ve isika isam-bolana sa isan-taona
isan-taona ary isam-bolana ay manana zany tsika irina nefa manana tsika ary za de mino fa manana tsika manana an'izany angeny malagasy e rehefa tsy mivoaky ireo inona moa ireo le 50 kilaona volamena isan'andro ny andramena manana an'izany tsika fa io a ho avy zany le hoe misy événement amin'ny 13 mai andao ireo olona andao ireo olona ho avadikitsika 13 mai ny inona moa ny fifandraisan-tanana fa tsy 13 mai ny sakoroka le 13 mai amin'ity taony ity ary e zany hoe mifanome toky fa ajanona aloha ny fitakiana rehetra satria fitakiana ponctuel zany hoe fitakiana eo ny eo io a fa tsy afaka mitohy rehefa avy eo dia ho sakoroka foana zany a mandavan'ny taona no misy eto amintsika eto ataontsika table rase miaraka amin'ny fitondram-panjakana misy eo io a dia ny vahoaka ray amanontolo a miaraka andao hitotorebika andao tsika hifanometanana ajanona veloko tsara ajanona ny fitakiana rehetra miaraka miteny zany hoe andao aloha ajanona ny fitakiana ary andaontsika hifanena andaontsika hiresaka mbola tsy mipetsaka an'la olona vanivelany a io a fa itsika malagasy zany hoe ny vahoaka mifanena amin'ny fitondram-panjakana ka io nge andriamatoa tintin ravonison inona moa ny olana nisy ny teny hoe tamin'nyraika amin'ny sivifolo nanantsika n'la convention ny panorama du 31 octobre raika amin'ny sivifolo sivinjato sy arivo inona ny zavatra nisy tamin'izany fotoana izany mbola nisy bonne foi daholy ny olona teto amin'ny firenena nanatanteraka hoe ty zavatra ny soniavoko a dia tanterahako ianao mamerina amin'ny mapoto io fa inona moa ny tsy nahatanteraka amin'ny mapoto ny zavatra soniavina tsy tanterahantsika nisy indray ny adisa beba zao tsika manao ny tondro zotra ka ianao raha miteny hoe ndaontsika anao an'izao amin'ny fahatelo ambin'ny folon'ny volana hoe mila volonté avy amin'ny tsirairay any zay zavatra iny efa izay zavatra izay mihitsy ny tsy misy raha tsy izany tsika efa tafavoaka teto hatrany amboalohany mapoto zany ange tadidiko tsara volana aogositra sivy amby roa arivo e zany hoe firy volana fotsiny taoarinany hoe nitsoahan'andriamatoa Ravalomanana tany ivelany tokony efa ny vay efa ela fa misy mahita tombontsoa amin'ny tarazoan'izao zavatra zao zay ny tena marina zay misy ny tena marina io aneo ah e ka io ahoana ny fomba anerentsika n'la olona mahita tombontsoa amin'ny tarazoana any nge ny tena tokony hitadiavana vaaolany ny ary ny olona mahita tombontsoa ka zava ny olona eo anivon'ny fitondram-panjakana izy rehetrarehetra ireo mahita tombontsoa dia zay mpanao bizina manodidina an'izay satria zao ny ainantsika amina baranahany sy ny sisany ny eto amin'ny firenena ahoana ny anerentsika n'ireo olonaireo zany hoe misy lalana anankiroa ny voalohany a zay hitany rehetra fa tokony izay noho izy dia sakoroka zany hoe midina an-dalambe izahako a raha izah no anontaniana dia tsy mety amiko midina an-dalambe satria famonoana malagasy io ary mbola fanitarana ihany koa ny lonilony a sy ny rancune ho atao amin'ny malagasy ny faharoa dia le hoe mety ho vaovao mety tsy ho vaovao fa sarotra ve no miteny hoe androany mialeto zany tsika menada vita ny resakatsika eto ho averintsika le izy ry amin'ny farany hoe raha ohatra nareo ka d'accord amin'izay le hoe andaotsika hifanometanana amin'ny 13 mai fa tsy hifampisakoroka dia andao hanangatsaina fotsiny ary a ahitana hoe mitombona ve zany hoe tsisy mila makany amin'ny 13 mai nge manao an'izany e rapitso a manangatsaina na rariva dia manangatsaina saina malagasy a atsangatsika hoe tsisy mifanery zany fa dia ino no ahitana dia miasa nareo mpanao gazety mijery hoe tena marina fa mitsangana marina ny sainany malagasy rehetra dia zao ny olana tonga dia tapahako kely ianao efa nisy ny mandefa zany hevitra zany moa any amin'ny facebook sy ny rehetrarehetra any inona ny olana andriamatoa tintin zay moa ny fiantsoanay anazy io tintin ravonison no eto amin'ny fandarana l'invité du zoma androany dia hoe tintin zany no mitarika n'io hetsika io azonao zay anankiray ijery la olona any an-trano any dikan'izany ange anangana saina zany a anongana ny andro rajoelona zay tsy anao zay manohana ny andro rajoelona ny sasany ray zay manohatra ho atsanganay fa leo zay eritreretinao a enina amby roapolo jiona ary tsika manana fihetsika hoe tsy hanangatsaina satria iandro rajoelona ny eo amin'ny fitondrana za tsy hanangatsaina
Zany retraretra zany mbola misy ezaka be dibe ataontsika fanabeazana an'le olona hoe le saina nge anao amin'ny mahamalagasy atsika fa tsy any andry rajoelona na any tadidiko raha angaty roa amby roa arivo vitantsika nitondra saina amerikanina eran'ny tanàna satria hoe nanohana ny andriamatora valomanana tamin'izany ny amerikanina tena hoe tsy ny antsika indray ny atintsika mandehandeha eran'ny tanàna fa ny saina amerikanina izao ngely izy misy zavatra nyteninao teo tena hoe tena lehibe de lehibe mihitsy amin'ilay hoe misy teny hoe hitantan io a de donc zay nahitantagna fosiny de mety hoe zay tsy anangany e satria lah no mitondra an'io anao hoa resiste pilomanina mbola resantsika rehefa ave ho evitentsika ny resaka azy fa izao hoe io fananganan-tsaina io d'accord tsy hoe anongana nge nanongana ny andro rajoelinae azafady président rajoelinae tsy zay nge le but resy fa nisy zavatra nyresantsika telo hoe andao efa nometana ny totorebika isika okatsika tsy ho diso fahavalo zany ny tena marinae raha anao fahavalo anao any ekitsika nge miara-miaina eto e raha anao fahavalo any andro rajoelina any e raha président rajoelina ny président ravalomanany tsika nge miaina eto e fa maninona isika noho isika no miady tsika nge tokony tsompo fahavalo e ary ampetsika malagasy fa nitsanky million tsika raha betsaka indrindra satria efa ela be koa tsyfolony misy fanisana farany ny fananantsika eto a dia ampy atsika mandrakizay mihoatra aza mihoatra ary tsy ho zao mihitsy ny tokony fiainatsika raha ohatra mbola very fotsiny ao mbola exemple ray le hoe ny volamena mivoaka eo io raha tazonona io a dia afaka heritaona dia ny ariary anankiray lasa 50 € zany hoe tsika indray zany manana tombony zay tsy mahay manao hoanina akory a tsy mahay manao économie de mankaiza fa entreprise naiky no mitantana donc aloha ajanona atreo zay zavatra zay fa zay fotsiny nefany a eritrereto ny fasy mainty namaky gazety a 660 milliards de dollars ohatra ninona moa zany de izany mitandraka azy am'izao fotoana zao tsy maniry any io zavatra io e rehefa alainao io de tapitra zay nefanyolona miprofity azy zay ary raha malagasy moa no miprofity azy tsy maninona ane satria azo ndre avesisiavany eto any le izy fa lasa le izy de mivoaka any a de ny malagasy le mahazo an'le lenina moa le tombontsoa vila kely asa tsy fantatra any velany any a mba azony nefa ny 1 milliard le zavatra voatrandraky le vahiny de miverina ao am'le any satria lasa mivadika ny am'le vaholana tsika hoe le manangatsaina any e nataotsika définition tsara teo hoe aa aifan'olotra tanany sika efa tsy hoe mela ny président andry rajoelina na mela ny achate mbola tsy anytsika zao fa hoe andao ry anao fety tena mikarakarao kely le afomanga a asio afomanga amin'ny treize mai zao a tabataba indray mpampianatra volabe nge vidin'le afomanga tsy maninona fa le 25 milliards ny mpampianatra io ngaka indray mandeha ihany e de veriny taky indray zany hoe fitakina mandavataona nge zany no atao e na fitakina iza na fitakina iza ny resako a satria tsisy miraharahany zany zay le misy miaino a de zay le mahatonga an'le sakoroka ary io sakoroka araka ny tena hoe misy tanana ao ambadika ao a mandeha mampisakoroka an'le olona zara ary fa misy an'iny ampiretina ny fiainany vahiny averiko aminareo tsara ny fiainany vahiny de mandeha tsara na eto ary izy fa ny fiainantsika malagasy makaiza ny zavatra dedaviny zareo any de ny ana tsara ny olona any aminy ny piraitanindrazana aminy a no tiana tsara any any fiainany de zany hoe fomba fiady ny mahazo tsika am'izao fotoana zao de okatsika mbola verika any hoe tsy ho diso fahavalo tokony tsisika samytsika no manao fahavalo atsika fa le mba miara-mitodika hoe e atsy io a fa aloha aloha tsika ifandamina zalahy andeo tsika ifanometanana de samy manao mipiropiro an'zay tiany eo rehefa av eo a fa aloha ifandamina aloha zao ny tena olana ao anatin'ny fitadiavam-ba olana am'izao fotoana zao a iza le hitarika fomba fitenitsika malagasy a io le hoe biby tsy misy lohany a tsy mandeha io tsy maintsy misy lohany io fa tsy afaka mihitsy tsika hoe zay mahagaga moa maninona tokoa ny olona afaka manao an'izany fa tsika tsy afaka manao an'izany ary eo ny olona ny eto amin'ny firenena tsika raha tsy taritina olona
nefa le olona efa misy manipule avy ao ambadika taritina olona tsika 2002 dia iny tokoa tsika mandeha taritina olona tsika 5 arivo dia iny tokoa tsika mandeha dia tsy fantatra indray ny zavatra hitranga atoato fa tsy maintsy misy mitarika io ary eo nitodiana tany amin'ny ray aman-dreny am-panahy eo anivon'ny FFKM hitarika akory zareo ary ty firivolana natsona any izy miletika any tsy hita hoe inona hatramin'izao ohatrany tsako izy satria efa matahotra n'la tsy fahombiazana efa niainany tamin'ny 5 arivo ary natonga mihitsy tena fisarahana teo anivon'ny samy fiangonana zay efa sarotra ny nanambatra an'ireo teo anivon'ny FFKM iza ny andray an'izay zao nge le olana e teny anarana zany hoe kay pastera lalara sendra asina ane ka pro ravalomanana e io le pro io fa mitranga akany monseigneur razanak'olona ny e ka pro rajoelina e dia mifantaniana petrako fa ngah izy ireo natao hoe FFKM izy mirahalahy mianaky ireo ngah natao hoe FFKM izy rery angano ao ohatrany hoe fangano mpanao bizina bois de rose natao hoe malagasy zay mba tsy tena ko hoe opérateur dia maninona raha manaiky isika fa tsitsika ihany teny aka tsy mila an'io dia zay le hoe miantso vazaha ny dia bakio ny vazaha rehefa av eo e an lehilahy lehibe zy vavy lehibe dia mandeha mitaraina mandeha mitaraina makany afrique du sud mandeha mitaraina makany paris amin'io vice ministre kely tyle afrique du sud dia avy eo tsika ty ny flo hoe ny prime ministre dia convoke dia miazakazaka makany so dia mba tsy mety loatra e tsena tsy mety le misakar vice ministre ianareo tena tezitra sady menatra nasitriko tao ambany latabatra ny lohako za lehilahy lehibe zao ohatra ny azo koa tsy nahita hoe midina makeny mba azafady indrindra tsy hoe le fanomezana ny mankany ambany tanàna zay no nanaovany azy a le fanomezana mampaninina azy non fa le hoe fa izy ianao no hidina andray ny andraikitry ny malagasy andeha hizarana iny any any malagasy ilatsaka gouvernora atao gouvernora manazavany ereny fa hoe izy zany ny gouvernora madagasikara niaraka ny olona tao amin'ny fiadidiana ny asate tao mitsyroatra tena tsy mety zao koa le anankiraiky io tsy de manoana loatra hoa mbola hita ihany lele position am'izao hoe le hoe ho averiko zay satria nahazahoko varatra zay tao anaty facebook le hoe na dia tsy mankasitraka loatra ary ny zavatra misy amin'izao fotoana izao dia hitako fa tsirary ny fidinan'le le olona le sadeka manao akanjo manabarabara ny malagasy a andehandeha hibedy generaly ny armée malagasy andeha hibedy aiza izy teo sy dia tokony tsy izay ny nataony e fa lasa izy nakaty aminareo na nakary amin'ny any amin'ny zay le sitrapatsika no nytonatonana tany hoe ndreto zahay a avy zahay alamino ka izay indrindra zay indrindra le hoe aa aleo tsika tsy fanometsiny tsika fa aleo tsika ary ifandaminy e mbola azo atao tsara zany manana fanetretena dia andao ifandamina andao ifanometanana inona ny very mbola iresaka amin'izy ity tsika raha ohatra ka tia nonitiana rehefa av eo inona ny very io a raha ohatra ka mody eo ny président ravalomanana raha vonona izy iteny hoe tsy sakanao valifaty ty any fa vitatreo d'accord inona ny very amintsika malagasy maninona raha manaraka rehefa ohatra ifanarahany io e d'accord ka zay manomboka ka manina zay mantsy ny tena apetrako le adhevitra ny aiain'ny olona dia zay zavatrzay ny nanongana azy moa zany indrindraindrindra dia ny hoe raha zany raha valomanana zany ny tafaverineto valifaty tsy fankahitana zay moa zany noitra ny hoe fahitana azy nytoetoetrany a fa hoe io any e azo apetraka sara ifanaovana velo rano e hoe dia tena aktifitra basy zany tia raha misy an'izany toetra zany eto satria ny le olo zay fa mazavabe amin'ny vahoaka e mazavabe amin'ny vahoaka hoe tria ny tena misy tena hoe mpiaro an'ny président ravalomanana eto a tena misy mpiaro an'le fitondrana tetezamita ireo zavatra reo nefa ny a raha ohatra ka apetraka a hoe andao a ifanao contrat velo rano fa tsy ady tsika fafao an'daolo fa be dabe ny zavatra azo zaraina zaraina tsy hoe zaray potsiny a fa ny afahan'ny malagasy le vahoaka ngeny tena jerena no afahan'ny vahoaka miaina ampilaminana
Ona, mahatsiaro a efa mpanao gazety atsinona na tamin'ny hoe olom-pirenena ny maha olom-pirenena ny tena fotsiny ary teo amin'ny raharaham-pirenena. Ny zavatra amin'izao fotoana izao tsika miroso ihany eo amin'ilay fanatanterahana n'ilay tondrozotra na misy aza ny fanakianana be dehibe etsekilany moa ohatra ny mampieritreritra ny fihetsiky reto ministra sy ny avy amin'ny ankolafy ravalomanana zay milaza fa tsy mandeha io nefa ny eo ihany ianao ary mihinana ihany an'ilay tombontsoa maninona raha tonga dia mametra felany e dia avela ho an'ilay tombontsoa maministra anareo ilay fiarakodia tsara tare miaraka n'lany rehetrarehetra esory raha tena anao fa tsy mivoaka miditra ohatran'io dia etsy zany a hitan'ny fitondrana tetezamita koa zay dia toizany toizany eny dia ozy a ny fitondrana ny fandimby teto ny olana tamin'ny andron'ny amiraly dideratsiraka ianao a olona akaiky azy tsy azonao elany zay dia zao ny zavatra nitranga eto amin'ny firenena io le minihy tsy miaino efa misy zavatra tsy mandeha dia rehefa manao déclaration dia ohatrany hoe tova bien dia alefa ny zavatra rehetrarehetra ty amin'ilay tondrozotra efa hita zao rehefa mikatso maninona raha miaiky hoe mikatso tokoa izy ity andaontsika reto hiara hitady vahaolana fa tsy minihy nisy olona ny teny an'izay hoe manomboka midy ao amin'ny tour d'ivoirany ao andriamatoa andry rajoelina ao dia minihy tsy miaino hoe misy an'izao misy efa tsy mandeha izy ity mila hitadiavam-bahaolana misy teny zany teo nylazainao hoe verena kely fotsiny a le hoe akaiky ny amiraly dia deratsiraka tamin'ny fotoanandrony aloha aloha dia faritina hatramin'izao aloha dia faritina fa ny mahampinamana fa tsy nahazo tombony nany kely ary tsy nahazo toerana tamin'izany fitondrana izany fa ny asa rehetraangambany miresaka mame hevitra ary efa nanakina mihitsy ary hoe fa nahoana moa monsieur le président ny zanakao nalefanao tany an-dafy any paris fa ny zanabaoka nalefanao tany cuba sy tany rosia inona ny résultat za hatramin'izany nefa voalaza zany a fa tsy voatery manolo-tsaina ary tsy inona moa zany tsy manao hoe faire partie de la cour zay ny fiteny azy aa mpinamana ary tsy mivadika amin'ny mahampinamana dia aloha lazaina tsara atao amin'ny andro ny filoha maro karavalomanana ahanka tsy nisy miady taminy a fa dia afaka niasa tsara ary tsy nahazo tombontso manokana ihany koa misy ny miteny efa nahazo tombontso manokana tamin'io pilomanina io izany efany a no nandeha nitrandraka raha azo atao milazan'izay hoe nampitsangana an'io ary tsy nisy nany ariary ary hoe risoriso ny ministra tamin'izany dia dia tena gaga hoe eh so dia adala ary ty rangahty ty ho any vola ateriko eto aminao tsy ateriko eto aminao zany fa zay ny filaza azy hoe raha ohatra eo ka tsy miova ao anatin'ny heritona angalanay azy a dia averina amin'ny fanjakana asitsika contrat d'accord tsy tombontsoany e zany mety ho teto amin'ny andron'ny président rajoelina ny e zany nonitrange amin'ny andron'izao transition zao e fa maninona ny hoe misy tombontsoa ve raha misy zavatra mitsangana nonon ary tena afaka mijoro mihitsy hoe tsy nisy na risoriso na ariary ary tao anatiny io satria tsisy pila la zavatra tsy nisy pila nandrisany telopolo taona gaga mihitsy ary la ministra hoe ndry inona koa zany resaky lety zany dia ho vidany tokoa ve io raha fijeriko ny tarehany zany a hoe tena es mamely io maketsy a fa dia io izy io vita io dia vita mandeha tsara tsy voatery ho tombontsoa anie zany eny e tombontsoa anay nanao azy fa tsy hoe nahazo tombontsoa avany amin'ny président ravalomanana saika ho atao ary ataontsika hoe toizako kely saika ho atao koa ary ny hôtel de terme hoe zavatra manana ny maizy azy a dia averina amin'ny toerany fa dia rava reny moa zany tsena sady misy ny toly aka miaraka tamin'ny ratsiraka ngio rangah io fa janony mihitsy azafady dia eny a dia endry tsara dia mipetraka dia reny ny résultat noho ny ambeo tamin'ny 2009 zay zany de lasany am'izany resaka fa nahoana moa verinao amlezay tsika le hoe le vahaolana le fomba anatanterahana azy satria tsy miaino a zay le tenika hoefa tsy mandeha de lazaina fa ohatra ny mandeha de toizana ny fanatanterahana ny tondrozotra zao tsika zao ametraka ny cfm le komitin'ny fampihavanana malagasy mpikambana telo ambyroapolo mbola miasa saina mijery an'le fi inona ary ty zavatra ity etsekilany resahanao teo ny resaka loi d'amnisty iny efa lasa iny any amin'izay alehany any nefa etso a le ministra milaza fa zay tsy anatrika conseil des ministres fa eta fa zay de
mihinana ny tombontsoa azona eto anatin'ny fitondrana ihany. Inona moa ny article 1 ao anatin'ny tondrozotra? Azafady eo amitiana, eo ambany masinao izy ao. Allô, teniteneniko à peu près l'izy hoe mila mifanatona ny malagasy. Continuation du dialogue malgacho-malgache, zegny ato. Zay anao ka continuation an'le dialogue dans quel sens? Zany hoe makaizy io dialogue io? Dialogue ny marenina ve? Resaka ny marenina ve sa hoe andao mihitsy iresaka? Io de efa misy tsisy miraharany le article voalohany, tonga de mitsambikina de any amin'ny 15 de any amin'ny 20 de any amin'ny 45. Zay normal raha ohatra ka mireklame an'izay ny mpomba ny président Ravalomanana. Un fa le izy a de jereo tsara, io tondrozotra io zany a dia tondrozotra fampiadina ny malagasy. Mazava be le izy retoraka toerana ka io ngeny ka fatany fantatry le vahiny zany ge tsy hoe mametsiny an'le olona maika toerana e, fa fantatry le vahiny nature humaine amin'ny maha olombelona de ararotiny amin'iny naturan'ny malagasy. Zay indrindra fa natoran'ny malagasy, donc izay no ararotiny, amena kely an'ity a afeo asiny avo ty de azonao io toerana io, d'accord, fa toerana makaiza, ataovy an'iny fifidianana e. Zay mantsy zao efa mandeha io ny resaka le hoe ho ataony fifidianana, hita ihany hoe mahatonga ampitenenina, za miteny a ampitenenina ny ilazako an'ireny ny lehibe ny faritra 20 zay napetraka izao fitondrana teteza mihitsy zao a, de zareo no mampiteny mampiomana hoe iroso any amin'ny fifidianana tsika, iroso any amin'ny fifidianana, kanefa ny fepetra rehetra ho anatanterahana an'izany a mbola tsy feno ahoana ny heritreritrao, satria nefa le zava-misy amin'izao fotoana izao mahatonga ny olona hiteny hoe tena fifidianana ihany sisa. Misy anaiky ve eo raikitra roa zany fifidianana andao hoe mety e a na tsy latsaka ary le lehibe a le olobe, de misy ataontsika hoe olony achaté ny achaté, zay ve nyfilaza azy, ny olona mpomban'ny président Rajoelina sy ny mpomban'ny président Marc Ravalomanana, ataontsika zay ono zany zavatra hitranga reo zany misy principaux protagonistes. Voilà, de raikitra le fifidianana raha tsy maintsy misy resy de tsy maintsy misy maresy, de sura ve sika malagasy fa tsoraikitra ny sakoriko hoe anangalabato ianao hoe eny mpandina de efa mety misy mifampianenjika mikopokopo ny malagasy raha tsy milamina de ny meloa ny fandehanana makany amin'ny zany fifidianana zany. Mbola averiko eto eny mpandina zany hoe eny mpanaovana propagande io de efa misy mifamono ny malagasy raha izao raha izao situation misy antsika izao a no ametrahana fifidianana. Kanefa le situation efa telo taona zao mitarazoka, hitanao eo manko le iverenako foana hoe le volonté politika mihitsy amahana an'le kriziny tsy misy, satriany raha nandritran'izay telo taona zay na teo ara ho any achaté a ka nisy ezaka nataony tany amin'ny karapanondro ny lisy mpifidianana sy ny sisa sy ny sisa, mety mba farafaratsiny hoe misy ampahana fepetra, fa zao tsika tsisy mihitsy na ny ampahana fepetra. Fanerena, fanerena ampanajana, d'accord, adinoy adinoy ny matantantantan, d'accord, fa le saina tsangano a ho hitany na ny communauté internationale na ny mpitondra na isika vahoaka hoe andao tsika hifanometanana, satria tsisy andray an'le izy mihitsy satria samy maty kambo ka na izah zao ngeo de fanaovana ampisa ela andray ve ny teny eo e ela andray ve miseho teny eo zay tsy anaraka an'lahy zany, nefa n'le zavatra teneniko a tsy misy hoe andana midina an-dalambe hotifirina hotifirina amin'ny bomba lacrymogène, tsisy an'izay akory, fa manangatsaina fotsiny hoe ny zavatra dedavina de ny fifanomezan-tanana, andao hifanaovely rano. Ohatran'izay mantsy lesaka le hoe mety président Ratsiraka no mety deba no maniraka ny tantan io hoe zay le izy, fa na teny aminareo fa na ny gardienko ary no nyteny hoe maninona mora ohatra ka tsy ambany ny gardienko a miantony de zao itena le gardienko mihitsy ny mila an'izay le hoe mandao tsika hifanometanana hiverina an-databatra andamina nyity tantara ity fa ataon'ny vahiny marionety, verina any amin'izay le izy ny gardienko no mitady an'izay. Pourquoi? Satria rehefa kelikely de tsy voalohako ny karamany fa tsy président Ratsiraka mihitsy, ka averiko sara hoe ka na ny gardienko ary no nanyteny zay
Monsieur Tintin, Monsieur Ravonson, vous savez, ça m'a noté Tintin, Monsieur Ravonson, azafady indrindra, tena maninona mbora miverina ireo olona ireo miresaka e. Dia izao ihany no nataoko, izao nataoko aminao izao ny nataoko, izay nahatongavana teto ambonin'ity latabatra onitiana realy ity. Ka eo ilay mahazava-dehibe an'ilay fampihavanana, eo ny averiko aminao hoe ahoana moa ny anatanterahantsika mivaingana kokoa n'ilay resaka fampihavanana? Eo ary, eo ary, azafa tapahako ianao, zasy ianao, vonona ve ianao, andao ry ataontsika. Tena izay mihitsy fanao défi zany tsika, défi gentil défi, amety izasy ianao dia miantso ny hafa koa tsika, miantso ny journaliste hafa, miantso andreo tsara sitrapo, andao tsika hiaraka re, fa sy atao resa be fotsiny marina. Reto dia miresaka eto zany dia ay voan'ny Tantana, voan'ny Omitiny Tantana, fa dia faly daholo atao anatin'ity, fa tsy izay ny tokony ho izy, fa andao tsika alefanao fotoana mihitsy hoe mangataka izahay zay reto, zay le mahatonga le protandrazana ny e, tsy manao propaganda. Fa le hoe protandrazana ny olombelona mety mivadika, d'accord, na i Tantana ary mety mivadika, za miresaka eto ity, fanotanindrazana tsy mivadika. Ny olona mantsy zay ny vao nisy nandefa an'izay ato hoe ianao ozy izy io tiana realy a ny angatahanay aminao dia aza manao politika mihitsy, fa raha manao politika eo ianao dia miova ozy io fomba fijerinao io. Zay ilay tenenao hoe ny olona mety mivadika satria raha vao azo ny seza, ny tombontsoa ndretrarehetra miova daholo. Raha izay olona niditra tao anatina fitondran'izay fa nivoaka tao izy niova, ohatrany hoe fotsifotsy ny lokony a, lokony resahako nandao ataontsika hoe mangamanga re, dia lasa mae mangamanga izy niditra tao, fa maitsomaitso izy mivoaka avao na lasa orange jaune. Ny zavatra misy dia zao, aloha atao fatabahoaka mihitsy hoe zany fitondrana zany a dia tsy maintsy mangalatra, na dia mifanaova tsinia fotsiny a dia misy alatra ao, misy tombony ao. Vao manomboka anao miteny ozy izy le investisseur na opérateur hoe mba alefa sangany io fa mba meko 50,000 francs ianao e, dia efa mangalatra ny dikan'izay, mangalatra ny arem-bahoaka. Marina sa tsy marina? Zay lazaina hoe corruption. Fa ny antsika raha maka ny mpitondra, tsy voatery le ary amin'ny lohany indrindra resahako a, fa ny tompo menakely an, dia hoe ny 90% no alainy dia ny 10% io napetrany anaty kesy, nefa ngery ohatra ka manao calcul tsotra e, maka 10% ianao an, 90% ary an, tsy miongana aingana ianao amin'izay, satria nahoana? Tonga any amin'ny vahoaka iny, azo zaraina tsara iny an, fa afaka mahazo 10% intelopolo ianao. Fa raha ohatra ianao ka maka 90% ao anatin'ny herintaona zany resahako an, afaka herintaona dia mety miongana eo, dia hoentina maka izy izy iny, hoentina maka izy ilay 90% anentinao iny, miepaepa ianao, enjehan'ny vahoaka ianao, lasa ianao mandeha, tsy maintsy voatery mivoaka ianao. Zao ny fanontaniana Tintin Ravonson an, ohatra manjary be dia mpijery hoe Tintin, le Tintin tokoa ve aloha anaranao e? Sy izay ny nabotrabotra. Ay, ohatra ny misy ny teny namako vao nahita Tintin, dia ohatra nahita an'le sary nahita an'le sary ny Tintin ny olona. Fa zao an, tsika miresaka fifidianana, eo avy ny fifidianana, atao ny fifidianana. Raha ny tena marina nge manoloana an'izao e, ankoatra ny hevitra moa zany hoe ny hoe ndaontsika hifampiresaka saina, dia ozy ny olona hoe tena fifidianana ihany, fa le lalana mankany amin'ilay fifidianana no sarotra be mihitsiny. Dia amin'izao koa nefa ny miampy an'ilay communauté international izay miteny hoe afaka izao volana manisy ay hoe amin'ity taonyity dia aha, fa tsy fantatra hoe inona moa ny tena tiany atao mandra-patonga an'le fotoana io, izany hoe mbola ny communauté international ihany no mibaiko antsika hoe non, tsy mbola azo atao io a, mety tsy le antony resahanao teo, fa rehefa hoe ny communauté international no miteny hoe mbola tsy azo atao, dia tsy azo atao zany, dia ho eto ihanytsika. Miresaka fifidianana ianao ararotoka eto, satria zay le hoe aza mba habarabaraina moa le malagasy e. Misy malagasy mahavita logiciel ara-dalàna tsara, d'accord, azo anaovana fifidianana, fa zaho mbola tsy hoan'ny fifidianana akory raha miresaka an'izany a, fa le hoe fa maninona ianao tositosika, tsy zah io an, tsy zany manao azy, fa maheno an'le resaka misy andiana malagasy jeune sady moins jeune mahavita an'le logiciel mifandraika amin'ny fifidianana atao eto amintsika, zay tsy azo nizaniza angalarana zany e. Fa le logiciel ny vazanga izy ny tompony eo, dia izay tiany hoe ah finalement aloha ry ihany no atao an,
izy any manaboatra azy ao de hoy aho hoe le fifidianana oka re tompoko fa hiady eto tsika ary ady an-trano hoy aho no dedavin'ireo vahin'ireo ho ataontsika eto miady an-trano ary efa miady an-trano de avy izy zany tintin a tsireo nge miodikodiny tsika zany a iverenako indray a ho antsika rehetra any an-trano zay nanaraka ny adihevitra hatrany voalohany a misy a fitakiana maro be mitranga amin'izao fotoana izao nefa tsika mbola tsy hoany amin'ny fifidianana ihany fa mandra-pato zany hoe sode zay koa nitanjona ao anatin'la izy ampionga potsiny an'la fitondrana misy amin'izao fotoana zao satria rehefa tratran'io fitakina io tsy haiko raha nyteny vahiny aloha de hoe ils vont tenir jusqu'à quand ces gars là fa tena tsy ay ntsony nge hoe inany tombontsoa am'le hoe aloha ingapotsiny eo hoe inany tombontsoa io anie zany lalana am'izao a de zao anakiroa ihany na sakoroka na mifametanana zay le teneny dama teto tamin'ny herinandro hoe fa iza moa ny miady eto ny samy mpitsetsitra alahelo ay ry zalahy indray zany zao ny mihinana de aleo izy iongana eo de torina iray ny mihinana de izay foana ny atsika mifandimby eo foana aiza le vahoaka aiza le vahoaka am'izay zavatra zay de zay nyteneniko aminareo zay zany teneniko hoe andraso aloha e efa andro ihany ny telo taona ahanka efa nahandro tsika ka ary za de miteny fa tena endra ary matanjaka ny malagasy matanja manam-panany malagasy fatandremo fa rehefa mitrotra eo izy miretany an'izay telo taona zay tsy moramora ary zay zavatra zay ho a no tokony hosoroantsika dieny zao zay zavatra zay no tiako soroana ary anaovako antso avy hoe oka re ny mpitondra fanjakana monsieur le président andry rajoelina atsony vahoaka malagasy andaontsika ifanometanana aza siana ambo intsony asitsika fa ampanetretena ny fanatonana tena zany mangataka hoe tena mba asio kely asio kely afomanga amin'ny trezime de atsoy daholo ny rehetrarehetra ajanona de ny zavatra didavina amin'ny vahoaka de hoe ajanony aloha ny fitakiana satria fitakiana tsy ho azo mihitsy na ataontsika reny nitentsika ka misy angele vola e kritika daholo zany fa tsy concretement tsy vitatsika zany tsisy amelan'izany tsy anapoaka lacrymogène ary général ravalomana fa iaro an'le olona mivory eo nataontsika iresaka miresaka miverina place de la démocratie io nge de efa mahatezitra e démocratie izy tamin'ny voalohany de démocratie ndray izy rehefa avy eo sokafo io e de tongavanareo le eo amin'ny asa ny ina moa zany cst sy ny cp d'accord asiana seza andraisanareo ny vahoaka hoenonareo ny feoany de zany hoe homany any aloha asio bavady ao arina ao amin'ny ary amin'ny bus le ao amin'ny ary amin'ny farany io a ary ohatra ka raikitra ny sakoroka de mba afaka mandositra an ay satria parano daholo ange am'izao hoe d'accord fa mba mifanakalo hevitra am'le vahoaka directement de mihidy ao anatin'io a de ny mpitandro ny filaminana aty ivelany a de rehefa mirava de ndanareo mody aloha averiko aminao indray anao an'izay antso zay a ny filohan'ny teteza mita andry rajoelina inona ny zavatra hitranga tsy isotongeny ny proravalomanana eny ambojatovo eo any izao ary le ministra ministre sy parlementaire avy amin'la ankolafy ravalomanana efa tsy isy tonga mivory eo any ataontsika hoe kidaladala le izy rehefa i président'ny assemblée sy ny président'ny achate no mifandray tanana de miteny hoe eh zay reto mifandray tanana fa tongavy ianareo tokony natsonay zany vahoaka tety amin'ny tv plus tamin'ny inauguration fandray tanana ry zareo nyaraka tamin'ny prime ministrenareo manana sary en plus de mba alefa seo le sary rehefa avy eo fa nytiako lazay anaovantsika n'le spoty tena zay mihitsy a hoe izy miralahy reo zany izy miralahy mianaka zay izy miralahy no tokony mifandray tanana hoe andaory reto a andaoro azy reto a andaory vahoaka fa zay reto fa mifandray tanana de mila mifandray tanana ny vahoaka izy zany no tokony mampiseho an'le firaisana voalohany d'accord de itoizantsika le izy rehefa avy eo hoe ampidio daholo am'izay koa ny rehetra de ataontsi kelikely zany le izy telo taona hoe aharitra ihany onotiana fa maninona ny tsy maharitra indray andro ndro andro herinandro tsotra kely anie zany rehefa itsika vahoaka no miar miteny hoe raikitra io miditra am'le vaaolana tolotra ao a ozy a hoe raha ohatra ka andrimatoma ami'y rakoto arivelo no anao an'izay fihetsika zay ny olana manko eo le fanatisimatsika enjanabe reo olo reo nge efa betsaka nge zay mpanohana an'andriamatoa marikaravalomana an'izay nniditra tao e
Arrivi, Mery, izy moa ny président ny congrès teo aloha raha ary naivandrena toandro nisy groupe maro niditra fa tsy tafavoaka satria ny tsika le olona nijerena hoe zahay dia mpanohana an'Andriamatoa Ravalomanana dia Ravalomanana no arahanay fa tsy mamorakoto arivelona ivemena i raha ary naivandrena toandro dia miverina any amin'le misy manana tolo-kevitra hoe miainga any amin'ny fihetsika izy mirahalahy mianaka io zavatra io marika Ravalomanana sy Andry Rajoelina ny tokony hanao fihetsika amahana n'le olana eto amin'ny firenena engany ho hitan'ny irina ho hitan'ny président marika Ravalomanana nresakatsika menada eto miantso telefonina fotsiny izy makeo magro e io ry zareo a ifandraitanana izy mirahalahy ary amin'ny Ambohijatovo fizany maniraka azy mandeha any ianareo tsy possible ihany koa ve zay sa resa-jaza zany zavatra zany kefa resa-jaza ngeno ataontsika am'izao fotoana zao e de ataontsika solution na resa-jaza kitangitangina tsy maninona an petatoko tsy petatoko zany fa zavatra misy ny efehany zany satria raha iandrotsika tsisy andray an'izay andraikitra zay de manao antso avy zany aza manao antso avy ao zany any amin'ny président marika Ravalomanana hoe raha mety zay de teneny hoe iny a e Andriamatoa président ny assemblée monsieur le président Andry Rajoelina ifandraitanana aminao a dia hoeto makao a Ambohijatovo ao amin'ny place démocratie ny olona ifanena ifandraitanana sarotra be zany mahavexe zany mety hafahafa be zany a fa tsy maintsy mila n'le araka ny teniny hoe volonté ary mila fanetretena lehibe de lehibe fa mbola veriko any ny tambiny zay de zao rehefa tsy manao an'izay a de miomana tsika malagasy a fa ifandrotika tsy miodikodina amy teny an'izany iaiky zay ka rehefa dedezezezay tsy mahary tena de maty de maty nymaty ny maty zany ange tsy mahary tanindrazany e ny maty zany ange milevina e a fa ny olona velona sy salama tsara no mahary tanindrazany fa rehefa tonga ny vahiny raha vitsikely tsika zay velona eo engany zaho anatin'le velona a fa tsy maintsy voazanaka ary tsy maintsy milefitra ny mahamaro atsika tsika zao atao hoe maro tsy maro e an ve tsy tokony araharotiny hoe andao iraina andao tsika iraina tsy voatery miavana e an araka le hoe ny TGV tokony ina moa ifandrafy mandrakzay amin'ina moa ami'ity hatrany ampivady avy no misaraka nge ami'ity raharaha ty e fianakaviana tsy mifandevo maty zany ve de tokony hoety de inona misy inona mihitro anaty volany am'izay resaka zay ka za tena proany any na proanitsy ka le pro nefa ny azafady fa le olona tsy eo indraindray ary tsy afaka miresaka amin'ny akory ianao fa ny tanindrazanao nefa ny azonao resahana ary rehefa mandeha ny toekarena dia milamina ny vahoaka izay no mahatonga an'ireo firenen'ireo mandroso hoe any aminao no akorotany a fa ny anazy ataony milamina tsara amin'ny vahoaka zay no mahazo atsika zao izy zao ohatra ny frantsay ny roso tamin'ny fifidianana dia variana ianao mijery an'le izy hoe nisy artikla ny kronika amin'ny vany fa zay tao amin'ny express nyvakiako tamin'ity herinandro ity dia ozy izy hoe fa nahoana ozy izy ny tsy hain'ny frantsay ny napita tany amintsika zay fomba fisainana demokratika manaiky an'le fifidianana jere nkany azy io hoean tsy nampitainy mihitsy le izy ny tena marina zay ny marina fa tsy hoe nahoana ny tsainy hoe alo mihitsy le fampikorotanao a fitsika tonga ny samtsyjereony azy io fifidianana rangaty resaka roa amy dimapolo isanjato sy valo amby efapolo isanjato de milamina fandraitanana ara-dalàna tsara fa tsy antsy ampitany amintsika mihitsy saika anjarantsika ho a anjarantsika ny miaro tsika anjarantsika ny mandray an-tanana no avintsika azadiny fa diso daholo tsika ary mbola ho diso ihany koa ho diso fahavalo itsika ihany no ataontsika fahavalo tsika sika samytsika malagasy tsika no mifandrafy zay eto ampitoerana eto ary zay le ndresahana tamin'ny dama tamin'ny herinandro endao tsika hiverina any amin'la kolotsaintsika any misy fahendrena be deaibe azotsika raisina fa saingy tratra n'ity acculturation amin'ity resaka fidiran'ny resaka vazasy ny rehetrarehetra ity tsika de lasa nahatra le sotoavina tsika very daholy ka io sécurité sécurité io io any e na tsy misakafo ary ny gasy mety tsy mangalatra e fa voatery tsy miprofessionnel mangalatra intsony a no mangalatra am'izao fotoana zao fa nantsy professionnel ary satria misy an'izany a de manjary mangalatra anisany pro a ny mangalatra
de na olona tsy ampozinao azy zao de mangalatra nonina ka tsy mihinana risika zay ny zavatra tokony ho fantatry le fantatritsika e fantatsika mbola hoe tonga asaina sy afaka amin'ny teny ohatran'izao zany e ny tiako lazainy fa za tsy andeha anondro foana hoe ny fitondram-panjakana fitondram-panjakana diso daholo tsika na izana ianao zay tsika rehetrarehetra eto a diso daholo satria tsy mandray andraikitra miaro ny tanytsika zay ny andraisako azy aitanyresabeisanandro ohatra raha manokana zao zany ataoko hoe isy fanamariana petrako amin'ny faran'ity fandarany ity fa za dia misy miteny an'izany mihitsy vitany mitabataba isan'andro isan'andro amin'io plateau any invité du zoma io ve izy io reo notiana reany eto tsika dia isan'andro isan'andro ty fandarany ity aza nge ny tena any ambanivohatra be any tsy mahazo azy fa ny faritra andreny vohatra zay le hoe mila hijerena ny resaka radio ny radio manko ny tena mahazo any anana any afahana manabe mihitsy an'le vahoaka satria raha tsy be azontsika koa le vahoaka dia mbola eo ijanona amin'la nivoan'ny mora rebirebena foana izy dia hoeto foana le firenena sady mamarana azy tsika andriamatota nytaindra vonso hoe manoloana an'izao ny anay zay foana hoe efa nyteneninao moa le saina teo a ho hitatsika eo le izy ngama hoe raha ohatra ka mijanona fotsiny teto amin'ny fandarana ianao fa tokony asianao suivi le izy zany hoe tsika moa ty efa roa andro alohan'ny 13 mai mety tsy ampy tsony ny fotoana anaovanao ny sensibilisation ka eto nge raha arakaraka ny fijerin'ny olona eto zany zao hoe tsy fantatra hoe firmy mailazo ny mintina d'ailleurs misy maromaro izy reto tonga dia ampidiroko eny foana nyfanontaniana mantsy sao de gaky tsika fa le izy a de hoe izaho sy ianao afaka mijery hoe ah betsaka tokoa le olona alefasany ny tv plus alefasany cameramanna mijery hoe mba zavatra afinaritra zany no hita fa tsy fedivera hoe ah ka nisy namono ny tatsy any elakela tranony avarabohatra azonao ve lefa fandehan'le izy ka ny tiako lazaina hoe ny angatahana averina tsara le izy hoe raha manaiky anareo fa andeotsika hitotorebika amin'ny 13 mai ifamela ajanona ny fangatahana ajanona ny fitakiana fa tsy fangatahana fizahay zao ny mangataka isika ny mangataka hoe ory zareo mpitoa fitondrana tena mba asio kely feo kely hoe andao ry reto ajanona anjao ry vahoaka ajanona ny atsojay sy ny fitakiana fa andao le hitotorhebitsika dia ifandraitanana dia manomboka amin'ny semaine ambony io a miantso ny rehetra hiakatra eo ambony latabatra olazaiko atsofo zay conférence lazay ma ataovy conférence somme dia manao vely rano entrany zareo aloha izy aloha le zareo zareo mpanao politika reo zany hoe izy efatra lehibe a de miaraka amle mba tsisinny tosy botanana ihany ko atonona tsara ny sisehiany vato e a dia rehefa vita ny vely rano fanaovanyzareo a de mifanao vely rano amin'ny vahoaka satria ny vahoaka sy ny mpanao politika atreto de mbola misaraka a raha izay miditra miresaka faharoa le hoe afaka amin'ny s'adresse koa ve eto hoe amin'ny zokolahako chef d'état major zay ndresaka tamiko zao nga mano zokolah le fampiasana an'le izy le hoe idio anaty toerana anakiray reo ozy izy zay a de tsy avoaka ao a raha tsy vita ny resaka ny ametrahana azy zany hoe mame solution zany no notiana efa déroulement zany nresahako hoe am'izay fotoana zay a rehefa mipetraka ao anatin'ny toerana anakiray reo a ny maramila ny miaro azy sao de misy sakoroka de ny vahoaka ty ivelany a zay tafiditra moa de tafiditra fa miantso ihany ko ny mpandraraha rehetra eto madagasikara eto manakasy tsara zay nahita tombontsoa tsy afaka ami'teny hoe tsy nahita tombontsoa zay eto mpandraraha dia mametraka écran géant eran'ny tanàna zany hoe eran'ny madagasikara ihany ko zany zay a dia ny vahoaka mijery en direct tsy ilaina ny vahiny miintervenira ao anatin'le resaka fa raha ho ao izy a de raisina ho mpijery ohatrany hoe mpijery inona ny olana raha ohatra ka amena le mpanelanam-panahy tsy voatery mipaster ina moa tsy voatery mipaster lala sendrasina sy ny monseigneur odorazanak'olonany e mipetraka eo izy any fa tsy izy ny manao fa manana second izy vala fa le hoe mba hoe misy an'le hoe misy an'le hoe inao zany toetra ampanahy zany fa tsy izy miralah reo ena atao hoe ffkm mireprésente izy de inona ny very am'izay inona ny veryn'ny malagasy am'izay zay zany ge zany solution azo atao mety hoe resa-jaza zany tsy maninina fa ho hitatsika eo ny resa-jaza fa justement ny resa-jaza no miteraka ratra
sy miresaka miteraka fahafatesana rehefa ohatra ka tsy amboarina dian'izao asa raha ohatra ka hoe solution vaaolana dia ny hoe mila miverina an-databatra fa asoriana zay mihitsy tsy fantatroko vazany loha nanao n'io tamiko e ny vahiny a ajanona io a dia aleo miverina an-databatra vetivety vita vetivety io malagasy olona mahay mifankatiry fa tena vonona vita an'ireo vetivety io a vitantsika avoaka vetivety io a miaraka aminy manaona hoe alefaso e ary atao direct en direct daholo ny fifanakalozanao hitan'ny olona ny zavatra lazainao ka zay mijabajaba ao a dia hitan'ny olona io dia tsy voafidy tso zany ianao nydikany raha milatsa raha mitetika ho fidiny dia zany hoe zay manao zay miteniteny foana tsy miaro ny tanindrazana marina dia fantatry ny olona zany possibilité daholo zany zany a amin'ny teknika ananantsika amin'izao fotoana izao zany hoe atao tonga ty moa zany andriamatoa marika ravalomanina sy andriamatoa didiratsiraka amin'izay eritreritra zay fa maninona no ny atokotanin'olona manao an'ilay izy e atao tranonao anao miady dia lasa ianao mako amin'ny voisin mandeha mifandamina ve zany ve dia mety zany dia efa karazana fanjanahana zany hoe aa aleo mihitsy ho antsy fa tsy mety raha teny ifandamina ianao tena raha fantatra ao marina a ny valeurany zavatra tokony arovanao dia ao aminao ina ianao miaro azy fa ny tena marina dia tsy fantatra la malagasy angamba noho iaho ny valeuran'ny fananany fantany amiko aloha dia ameko tsiny kely hoe fantatra ry zalahy le efa nitondra fa misy sakafo be ao a dia zay ny mahavariana azy fa zay vahoaka makaizy itsika vahoaka fa tsy zay vahoaka makaizymila fanabeazana mila fanabeazana ny vahoaka zay moa lefa resaka ohatra ny fifandrifinjavatra fa tatoato a efa manomboka makany amin'izay le ady hevitra tatoato tsy dia makany amin'la resaka hoe ny adiny zalahreo fotsiny fa mitodika any amin'la vahoaka amin'izay ny vahoaka mihitsy ny taniny sy atao zay ahatonga saina azy ahatsapa za tena hoe le manaraka nyity fandaharanyity ve na aiza mahatsapa an'izay manomboka miaino amin'izay tsika hoe misy fananatsika ary arotin'ny olona ao tsika miady ozy dama tamin'ny herinandro fa ny fananatsika lasa tsy ambadika fa ny andro ahatongavantsika saina efa tsisy tsony eo efa tsisy tsonyeolaminanareo ozy fa nirofiny daholo ny tao dia zay ihany tokony ahatonga sainantsika isaorana be dehibe ianao andriamatoa taintaira vonisony teny ateo tany amboalohany hoe misy fanamariana fanehokevitra tiako entina ary fifandrifinjavatra ihany koa ve fa nironana akany amin'ny zavatra tiako tenenina ny ady hevitra ainao nge tsy nadehibe an'la zavatra raha tsy mahadiso nge ontiana misy anaran'olona mba tiako tononina zay manohana mpirotanydrazana any an-dafy izy ireo fa niresaka nataonay tao anaty facebook a dia tena manoana ohatra ny hoe eto izy dia mba tiako tononona zany anarina hoe isaorana zany hoe madame nisette raha mamonjy asosy mbola tsy hitako maso an tsisy hitako maso moa zareo reo a zany hoe lalaaingo rajaoarisoa sy lilira tefy mandimby ary misso strezelski gasy hitako amin'ny sary fa tsy mbola hitako miresaka mihitsy zany sy ireo namana protandrazana manoana eto toerana zay ao anatin'ny brao amin'izao atongavaka eto izao dia hoe sahi mijoro ary toany ny hevitra fa andeha any amin'ny lalana tena mety sika zay le fandraisana ndraikitra izay mihitsy ny tiako ametrahana fanamariana ti amin'ny farany satria tsy fantatra hoe fantatritsika ve ao anatin'izany adihevitra zany ary mino fa fantatritsika satria zany ange adihevitra any tokantrano any ampanaovana volo any amin'ny mpanety any anaty busy na izanaiza misy atsika eo ampisakafoanana raha mbola misy hohanina koa ny atoandro ny ariva sy ny maraina dia ao anatin'izany adihevitra zany hoe tsy misy afa-tsy lalana aloha roa izora ny firenena raha zao zavatra misy zao na tsika ho tonga any amin'la sakoroka resahanao hiady an-trano tsika na tsika hifandamina raha zao lalana izorantsika izao hiandry n'la ifamono ohatra ny côte d'ivoira sy ny sisa ve tsika zay vao ho tonga saina miandry raha latsaka ve tsika zay vao ho tonga saina eto amin'ny firenena sa dieniny zao tsika dia mba hieritreritra ny tsirairay avy ary eo mila fandraisana ndraikitra ny vahoaka malagasy ny olom-pirenena tsirairay avy tsy ireo mpitondra reo mihitsy no andrasantsika satria ireo dia ny tombontsoany ary araka ny teninao ny tombontsoany zay firenen-dehibe ao arinany no arovany
fa itsika no afaka hiaro ny firenentsika ary zay ny tiako anaovana antso satria ho avy ny fahatelo ambin'ny folo ny volana me. Misy olona manao antso any amin'ny fidinana an-dalambe, soa ihany ianao nyresaka teto tsika, ianao moa noteniny hoe tsy ny fidinana an-dalambe ngamba ny vahaolana fa ny anao saina no nanaovanao antso raha ohatra ka misy fanehokevitra tiana tao. Zany ndray tsy miteny hoe tsy tokony hidina an-dalambe na andao hidina an-dalambe fa ozy a hoe efa nidina an-dalambe impirytsika teto Madagasikara, efa nanao fitokonana impirytsika teto Madagasikara, fa olona foana no jerentsika. Za zany te hiteny androany hoe oka izay ny fijerena olona fa ny tsy fitiavana ny amiraly Ratsiraka nidinana an-dalambe tamin'ny 2020. Inona ny zavatra nitranga fahadisom-panantenana satria le nataon'ny teo alohana nenjehana azy ny nataon'ny olona izay narahana teny amin'ny 13 mai fankalana an'Andriamatoa Marika Ravalomanana no nidinana teny amin'ny 13 mai tamin'ny 2020 satria olona ny jerentsika dia nanarahana an'Andriamatoa any Rajoelina. Inona ny zavatra mitranga? Nataon'ny teo aloha ihany ny ataon'Andriamatoa any Rajoelina. Tsika vahoaka malagasy sy olom-pirenena mihitsy ny tokony handray leso une bonne fois pour toutes. Ndao tsika tsy amerina an'izany fahadisoana izany tsony hoe misy mitaona makatsy makaroa dia anaraka fa aleo fotokevitra nomba jerentsika amin'izay manomboka izao. Raha hidina an-dalambe tsika, za tsy miteny ndao hidina an-dalambe fa raha hidina an-dalambe tsika ndao ilay firenena no jerena, tombontsoam-pirenena tena hitaky ohatra hoe farano rangaha ty tetezamity tia tsy manohana n'iza n'iza fa farano izao tetezamity izao. Tsy midika izany hoe satria manenjika an'Andriamatoa any Rajoelina fa farano satria efa ampy izay. Oka izay ozinareo dia najanonareo moa ilay oka izay satria lasa nampiasaina tamin'ny zavatra hafaiany izy hoe porotandazana oka izay oka izay zay zavatra izay. Andao tsika hitaky ny ametrahana ohatra hoa an'izany hoe haute cour de justice satria ny olona izay tonga eo rehefa eny amin'ny 13 mai izy tsaratsarainy ilay olona eo alohany fa rehefa tonga eo izy ny ataony iny ihany ny ataony satria nahoana tsisy fitsarana afaka mitsara niny olona iny foana. Anjarantsika vahoaka no mitaky an'izany. Ndao tsika hitaky Bianco tena maleo tena misy mitaky an'izany amin'izao fa tena hoe le rafitra mihitsy any Etats-Unis nge fantatritsika izany Andriamatoa Tintin Ravonson hoe ny cour suprême américaine izany ny mpitsara tsy azonao kitihana mihitsy ary izay mahatonga azy manana pouvoira ngeza be anenjika amin'ny mpitondra. Eto amintsika mbola ilay exécutif amin'ny manendriny iny dia tsy hoany teo iny raha manenjikenjika azy eo. Izany zavatra izany a tokony ho tonga saina ny vahoaka malagasy hoe oka izay tsika ataon'olona fitaovana foana eto amin'ity firenena ity fa andaontsika tena hijery ny tombontsoa marina. Za zao tsy manenjika amin'ny mpampianatra fantako, za mantsy zanaka mpampianatra fantatro fa mpampianatra amin'ny faran'izay olona ory an zany mba karamany izany ange tena tsy misy dikany nahitan'izany hoe 35,000 izany aho mpampianatra ka izay indrindra 35,000 francs malgasy ekena kanefa le antony tokonana fantatrareo mpampianatra ve iza ny manetsiketsika anareo avao arianao. Fa raha ohatra tsika tena hijery marina ny tombontsoam-pirenena tsika ngele amin'ilay migreve zanakitsika ihany araka ny teneniko tany am-boalohany ny viktima tonga saina amin'izany ve tsika fa rehefa anao tsika dia tena hoe ho an'ny firenena ny anaovantsika azy fa oka izay oka tsika tsy anaiky ho manipulen' olona tsony eto amin'ity firenena ity a fa raha mbola izany foana ny ataontsika dia mbola ohatra izao ihany tsika dia afaka 50 taonatsika mbola hifampijerijery eto ny olona efa lasa raha mbola velona dia ny olona efa lasa amin'izay fotoana izay dia tsika hiteny hoe andrikakoko tiatsika kay mbola tiariana mefaragidany mefaragidany foana. Izay ohatra ny tiako nalefo izay teny izay androany, izaho tsy mitena hoe aza midina an-dalambe fa ozy a raha anao dia mba tena ho an'ny firenena. Jereo nge zao ny any Egypta amin'izao fotoana izao, izaho moa tena nangataka n'ity fotoana faran'ity mihitsy hitenenako kely aloha any Egypta jereo hatramin'izao zareo mbola midina eny amin'ilay place Tahrira tsy manaiky izy satria nisy zavatra nitakiny tao tsika nge mitaky dia avy eo miainohainy dia manenjika fotsiny izao nyireny nataon'ilay mpitondra fa ny azy nisy zavatra nitakiny suiveny tsy mila misy mitarika amin'ny alalan'ny Facebook sy ny rehetrarehetra izy mifampitarika tonga izy dia midina eny amin'ilay toerana indray mandeha indray hoe tsy izao nitakinay ity nitakinay taterao io. Ovinitsika malagasy vao tonga amin'izany andao atao ntina andao atao zay ny teneniko hoe tsy le mouvement azafady raha ohatra ka mandray fiteninina kely hoe le mouvement zany hoe le hoe protandrazana ampidiro tsara ny zay hoe protandrazana fa tsy pro any anina sy anina sy anina fa ianina sy anina sy anina dia mety mivadika, ny tandrazana tsy mivadika, tsy mihotero izany e,
tsy mitady ho fidinany amin'ity raharaha ity fa le hoe andao tsy misy fanontaniana zao atao ianao nga mieritreritra ho candidat tsy hoatsy tsy zany mihitsy ka tsy zany mamaiky zaho tsy mbola mieritreritra ianao politika aloha zay zany hoe zay ny tenany hoe tsy fanaovana politika dia politika ihany koa a fa zay le hoe andao rery vahoaka teny hoe pro tanindrazana fa tsy pro any anina sy anina ampy angambana zay a dia lasa le hoe azadiny farany le hoe atsanganono saina raha d'accord ianareo hoe mila mifanatona ny vahoaka malagasy iray manontolo zay no angatahako isaorana ianao nitondra n'izay fanehokevitra zay a nitondra ny fanentanana ihany koa fampandraisana andraikitra ny tsirairay avy a zay manohana n'izany moa dia mety anaraka tsy manohana mety tsy anaraka ho hitantsika eo zay ny teneniko hoe kely koa ngama le fotoana hoe fa raha afaka pitso ny 13 mai a fa ho an'ny fandarana l'invité du zoma dia zay ny zavatra angezabe hoe hevitra no ampiadiana zay hoe miady hevitra tsika eto mety ho misy manohana mety misy manohatra anao fa hoe nitondra hevitra ianao androany zay tsara amin'izay mba ho raisintsika zay ratsy amin'izay a no atsipitsika fa ny zava-dehibe de hoe ny hevitra ny maro matakadavitra raha mba zay hevitra nentina teto amin'ity fandaharan'ity zay ny mba tanterahantsika eto amin'ny firenena mety efa mba efa tapitry ity krizy ity efa ela fa tsika tsy mety miaino na dia hoe tintin ve iza koa ny ainao ny tintin na hoe iontina real ve iza koa ny ainao ny iontina real na hoe iza fa raha ohatra hialantsika izay zavatra efa le hevitra fotsiny tazomina dia aravina mety hitondra antsika amina zavatra be dehibe saorana be dehibe ianao andriamatoa tintin ravonsoa nanaiky nasain'izao fandarana l'invité du zoma izao isaorana ihany koa isika rehetra tany an-tokantrano izay nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany ary dia mbola manantena ny fankahita amintsika indray amin'ny herinany toy izao a tsika rehetra izay mandefa tolo-kevitra hoe iza no vahiny any amin'ny any amin'ny adresy email angatahako mba apetrao eo la contact telefonina ny antony satria izao ny safidy amin'ity fandarana ity dia arakaraka ny zavatra mitranga amin'ny herinandro izany hoe tapitapoka foana no miantso hoe ah zao ny zavatra mitranga ihanina no atsotsika tsy hita ny numéro telefonin'la olona andefasana andefasana mail izy tsy mamaly dia zay mba angatahako hoe mba misy numéro ana telefonina lefatsika satria 13 mai dia zany natsonao dia natsoko tao aloha tamin'ity indray mitoraka ity rehefa ny fampidinika ny tato amin'ny redaction tv plus madagasikara manome fotoana ho antsika indray amin'ny herinanio toy izao a mandra-peona tompoko lasy tompoko vavy ndra-peona tompoko